Izaho no ala, singa iray ao amin'ny tontolo iainana, monina efa an'arivo taonany eto amin'ny planeta Tany, fonenan'ny zava-manan'aina maro isan-karazany. Ny asako dia manadio ny rivotra, manome alokaloka, mamorona loharano sy manadio rano, ary miaro ny sisin-tany sy ny nofon-tany tsy ho kaon'ny riaka aho amin'ny toerana maro. Indrisy anefa fa kapakapahina tsy ananana antra aho. Dorana aho ka may. Ary maty sy mialany tamingana ireo zava-manan'aina monina ato amiko, toy ny varika, ny vorona sy ireo zava-maniry isan-karazany. Raha arovanareo aho dia tsy hisy izany fahavoazana izany. Dia ho vitantsika ny mampihena ireo entona mangeja hafanana miakatra eny amin'ny habakabaka, dia ho voatazona ny hafanan'ny tany tsy hiakatra, ary hampihena ny voka-dratsin'ny fikorontanan'ny toetr'andro izany. Raha hazo iray amiko ny maty, mety tsy ho henonao mihitsy ny fiantraikany, fa raha hazo anapitrisany ny maty, Tsy ho zakanao velively ny vokany. Aza miandry ela intsony ary e! Karakarao, amboleo ary arovy aho. Mba hitsinjovantsika ny anio, ny rahampitso ary ny hoavin'ireo taranaka. Harem-be ho lovain-jafy aho raha arovanareo.